Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 5 oktobra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 6 oktobra amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany. Anio sabotsy 4 oktobra ny eo Morondava hatrany Intampolo sy Taolagnaro hatrany Manakara. Manomboka rahampitso alahady 5 oktobra vao maraina kosa ny eo anelanelan'i Itampolo sy Taolagnaro. Nahazo filazana miloko mena Morondava hatrany Itampolo sy Taolagnaro hatrany Manakara. Filazana miloko mavo kosa Itampolo hatrany Taolagnaro. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Tombanana hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Manomboka anio sabotsy 4 oktobra ny eo Morondava hatrany Farafangana. Manomboka rahampitso 5 oktobra vao maraina kosa ny eo Farafangana hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Filazana miloko mena, Morondava hatrany Farafangana. Filazana miloko mavo kosa, Farafangana hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Entanina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hihena miandalana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka hanodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo somary atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra any amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona indraindray ny alina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be. Hiovaova ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4.3 hatramin'ny 4.7 metatra.